Faly miarabantsika tsirairay avy tokatrano reto placé tokavi manaraka ny fandarana iarahana amin'ny bet 261 mino izay efa hiaraka aminay hatramin'ny farany ianareo. Fantatrao ve tonga teto amin'ny Madagasikara tamin'ny sabotsy fahavatra ny volana Jolay lasa teo ilay nofinofiny Amerikanina rehetrarehetra hatramin'izay ny Powerball. Lalao mety azahoanao hatramin'ny 147 milliards d'ariary izy io ary tamin'izay fotoana izay dia nisy ny fisarihana moa tamin'ny alahady fa 5 volana Jolay lasa teo fisarihana voalohany natao tany États-Unis raha manana ticket anao amanalina ianareo nanana ticket afaka mahazo toerana ianao araoary ny valan'izany fisarihana tamin'ny alahady lasa teo zany. Mariako tsara etona fa na dia ao anatin'ny confinement ary isika dia azontsika atao hatrany ny milalao miaraka amin'ny bet 261 miditra fotsiny isika ao amin'ny www.bet261.mg dia afaka mahita retour marque rehetra. Misy ihany koa ho anareo izay mikirakira finday azo lalaovana miaraka amin'ny Orange Money ao amin'ny 144 10. Zay no antony anaovantsika ny fisarihana isan'andro mbola manaraka ianareo eto amin'ny fandaharana amin'ny 7 ora maraina ety amin'ny casino Fomarolie Antaninarenina. Misy moa ny totona ngeza be izay miandry antsika rehetrarehetra amin'ny androany dia ny 47 476 260 ariary. Hiditra amin'ny fisarihantsika rehefa avy eo fa alohan'izay aloha andao arahantsika ny fehinkely tamin'ny hazakazaka soavaly izay nitanterahana omaly. Turbo et à l'extérieur, le numéro 7, Eco Chancy qui termine bien. Valzer Di Poggio l'emporte très facilement une nouvelle fois. Deuxième place peut-être conservée par le numéro 6, Emphasis Turbo, aux dépens d'Eco Chancy. Il y a ensuite Cario Cadlou, Esperanzo, Défi Piergi et Désir de Vannes. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin Twin, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Tsindrioary ny 144 10, safidio ny telo, avy eo ny ray, ary ny 10. Araha avy hatrany ary ny tourmarque dia ho hitanao fa tsotra, mora, aingana. Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261. Mahazo sambatra ery. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatra ery. Mbola manana hazakazaka soavaly tsika rapitso tanteranao aingaine nitondra ny anaranao hoe prix de l'opéra arahantsika amin'ny 7 ora sy fefany alina eto Madagasikara. Hazakazaka atelier mirefy 540 metatra izy io autostart ary 9 hatrany mpandray anjara. Menanao avy hatrany ary base 6 Le Bourgeois, 3 Gueule Pas, Belle Chance Koussa, 2 Loqueneux, 9 Motier, 4 Barrier. Outsider indray zao 5 Dreux, 11 Kelormini, 15 Maillard. Manana favori tsika 6 Le Bourgeois, 3 Gueule Pas, 1 Nivar. Nazy coup de cœur manokana mihitsy Nivar tamin'ny hazakazaka mitantosany farany. Menaka ny tetipa kosa ianao mba ahafahanay manampy anao 6 3 1 7 et 2. Tonga soary eto amin'ny Sportybet mbola manana lalao isika izay ho tanterahana any Angleterre ifandrenany Bristol City sy Hull City isika amin'io makany Bristol City. Millwall FC ifandona amin'ny
Middlesbrough, maka ny Millwall fisentsika amin'io Premier League ny Angleterre kosa West Ham United ifandona amin'ny Burnley, maka ny West Ham United isika. Manchester City ifanandrina amin'ny Newcastle United, amin'izay fotoana izay isika maka Arsenal. Raha fampitombonana ary ny coten'ireo lalao rehetrarehetra ireo dia manana isika 59,9 ka raha mpitombona amin'ilay vola Real izay ilalaovanao io dia manome 599,000 ariary. Lalao vary dia mahaza tamin'ny herinandro lasa teo moa dia mariako tsara itony fa nisy nahazo quintet plus ordre tamin'ny azakazaka soavaly io izay nitentina 344 millions d'ariary arabainy io raha namany io nahazo an'izany. Nisy iray aman-dreny be zay ihany koa nahazo tamin'ilay fisarihana 450 dia kopatanana ho an'io ray aman-dreny be io zany fa azony ilay lela vola 20 millions d'ariary avy aty amin'ny ekipany Bet 261 fa tsy ho an'zareo reny ho anareo izay mbola te hilalao koa dia irosika amin'ny fisarihany. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 410 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 410 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny fisarihana sika izao andiany fa 30 ho an'ny combi million 450 ary andiany fa 420 sy 200 kosa ho an'ny combi cagnotte 535. Mariako tsara itona fa nitotona miandranao raha pitso dia 47 millions 476,260 ariary. Omenanao avy hatrany ireto ny police des jeux izay miaraka amintsika amin'ity anio ity manasanao ary anaraka ny fisarihana. Ny voasarika voalohany tao amin'ny combi cagnotte 535 dia ny 7 na ny 27, tao amin'ny combi million 450 kosa dia 17 7. Ny voasarika faharoa tao amin'ny combi cagnotte 535 dia ny numéro 20 na ny 20, tao amin'ny combi million 450 kosa dia ny 25 520. Ny voasarika fahatelo tao amin'ny combi cagnotte 535 dia ny 14 na 420 ary ny voasarika fahatelo kosa tao amin'ny combi million 450 dia 48 na 720. Ny voasarika faefatra tao amin'ny combi cagnotte 535 dia ny 720 na ny 18, tao amin'ny combi million 450 kosa dia ny 34 na ny 430.
ny voasarika farany tao amin'ny combi cagnotte 535 dia ny 5 na ny 35. Averina tononona aminao atoko lasoko vavy ny valin'ny fisarihana androany tamin'ny combi million 450 dia ny 17 25 48 34. Averiko tononona aminao kosa ny valin'ny combi cagnotte 535 dia ny 27 20 14 18 35. Zay ary toko lasoko vavy ny fandaharantsika ao amin'ny androany. Manome fotoana anareo ho amin'ny rapitso indray ny ekipa ny Bet 261 veloma tompoko.